tompokolahy sy tompokovavy. Hiato ny orana any amin'ny morontsiraka andrefan'i Madagasikara iray manontolo iny fa hitoky kosa izany amin'ny faritra sisa, indrindra any amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara ato anatin'ny 72 ora ho avy. Tsy dia misy ahiana kosa ny mety ho fiforonan'ny rivodoza amin'ity herinandro ity sy ny amin'ny herinandro manaraka izay ho hitsahantsika. Dia izao sy izao ny mety ho toetry ny andro no tombantombanana ho amin'ny rahampitso maraina ary hanorana tandrifin-drahona any Diana, Sofia, mahazo ny faritra Boeny sy Betsiboka iny. Andrahona kosa ny andro any Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoan-tany. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa izay tsy voatonontsika teo. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hazava ny lanitra any amin'ny morontsiraka andrefan'i Madagasikara iny. Hanisy ny kosa ny oram-baratra any amin'ny faritra sisa fa hiseho izany ny amin'ny takariva sy ny amin'ny alina any amin'ny faritanin'i Fianarantsoa, Anosy sy Androy iny ary somary alefadefaka ny orana amin'izany. Ho mafimafy kosa ny fitsokan'ny rivotra amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana sy atsimo andrefan'i Madagasikara ka mila mitandrina isika amin'izany faritra izany. Mahakasika ny maripana indray dia tsy dia misy fihetsehany firy raha noharina tamin'ny androany sy noharina tamin'ny tokony ho izy ho amin'ny rahampitso maraina izao 14 hatramin'ny 18 degre ny aty amin'ny faritanin'Antananarivo sy ny faritanin'i Fianarantsoa. Ny amin'ny morontsiraka atsinanana sy andrefana kosa dia eo anelanelan'ny 22 hatramin'ny 25 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro ny maripana ambony indrindra dia hitantsika menamena be amin'ny sary, 33 degre celsius any amin'ny faritra Antalaha, ny faritanin'i Mahajanga ary ny faritra Morondava sy ny manodidina azy. Raha hivoaka ivelan'i Madagasikara indray ianao dia fantaro ary ho amin'ny rahampitso fa hibaliaka be ny masoandro ny faritr'i Bangkok, Seychelles sy Milan, iray degre celsius ny maripana ambany indrindra any Milan. Anoram-baratra kosa ny faritr'i Maurice, Comores, anorana tandrifin-drahona any La Réunion, Anorana malefaka any Paris ary manana maripana 2 hatramin'ny 12 degre celsius. Dia izay izay no azo ambara mahakasika ny météo no tombantombanana ho amin'ny rahampitso. Manome fotoana anao indray ho amin'ny manaraka. Veloma tompoko.